Spécial ho antsika eto Ambatobe sy manodidina. Anjarantsika izao! Rallye de miracle miaraka amin'i Jesosy n'aiza n'aiza famoronana etsy amin'ny terrain 80 lahy Ambatobe isaky ny harivan'ny asabotsy 16 sy alahady 17 août manomboka amin'ny 2 ora. Izay zavatra tsy hain'ny olona dia hain'Andriamanitra. Azo karakaraina io manjo anao io. Araraoty ny fotoana. Rallye de miracle miaraka amin'i Jesosy. Spécial ho antsika eto Ambatobe sy manodidina. Mahiratra ny jamba, miteny ny moana, matanjaka ny malemy, malady ny marenina. Tongava maro, tsy misy vidim-pidirana. Aleloia! Teto no nahitako fa voary ny devoly. Ao anatin'ny voary nataon'Andriamanitra izy, fa tsy mpahary. Satria eo amin'ny fanatrehan'ny Mpahary, Mpamboatra sy Tompon'ny zavatra rehetra, dia mangina ny voary. Hatramin'izay namaly foana ilay varatra kely fa tsisy ranonorana, fa sady maina ny tany no mbola dorany amin'ny afo ihany, izany ny haratsiam-panahiny. Saingy teto kosa dia afa-baraka ny devoly satria ny hery sy ny fahefana hafa rehetra tsy avy amin'Andriamanitra toa an-dry Bala dia tsy tafatoetra eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Ry olombelona ô, nahary anao ho salama Izy. Nahary anao hampinina Izy. Nahary anao havokatra tsara Izy. Nahary anao hatramin'ny endriny Izy. Tsy fifaliany ny mahatonga anao ho ory, fa ny fifaliany ny hahatonga anao ho tahiana. Vita ity fivoriana ity, te hiteny amin'izay manan-tsofina rehetra aho, ok ianao hahita sy hahatazana androany hariva zavatra goavana mataon'i Jehovah eto, fa raha Izy no Andriamanitra manaraha sy marehy teny foana. Aleloia! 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 Ataovy ny tanana izay mino an'izany. Oh! Avereno izao, miasa Andriamanitra ô! Avereno fanindroany, miasa Andriamanitra ô! Aoka ny voninahitrao hiseho! Amin'ny anaran'i Jesosy! Amen! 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 Aleloia! Aleloia! Misy mihaino ve? Misy mihaino ve? Eh! Eh! Vao nijoro Elia narery azy. Satria nomba azy ny fanatrehan'Andriamanitra. Niaraka tamin'izay, lasa koa ny fanahy rehetra izay tsy avy amin'Andriamanitra teo. Tonga dia la, fijoroan'i Elia fotsiny teo amin'ilay toerana, tonga dia na, ni-delivrer ny firenen'Israely ray manontolo! Eh! Mba fantatrao ve androany hariva fa misy fanahy tsy tamana intsony eto? Misy fanahy tsy mahazo aina eto zao. Andao tsika handeha fa tsika no asiana, tsika no asiana. Lasa zao zao sady an. Teny amiko zao fanahy masina zao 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 zao. Zao ny misy sofina teo tsy nandre fa zao efa mandeha sahady mandeha zany teny zany. Mba tsangano ny tananao fa ao anaty olona ao anao tsangano. Marena ianao teo dia nandre. Le marena nandre tsangano. Mandre ny tenin'Andriamanitra. Tsangano tsara hoe mba ho hitako. Ataovy am-po tsara. Mitiava mafy eo an'Andriamanitra. Tiava mafy eo an'Andriamanitra. Haleloia. Hitanareo? Tsy ray tsy roa nareo. Fa be dia be sady ny tonga dia vaky le sofina ny marenina teo, lasa nandeha sa. Tsy mare horakoraka ho an'i Jesosy. Hitanareo? Ze tontolo rehetra tsy nambolen'ny raiko hozy i Jesosy dia hongotako. Tsy niteny izy hoe tapahako. Fa hongotako ny dikan'izay, raha ny Zanaka ny afaka anareo, dia ho afaka tokoa ianareo. Hongotany amin'ny fakany ny fampahoriana anao. Tsy maneho horakoraka ho an'Andriamanitra. Aleloia! Ha! Ye! I! Ho! Woo! Andao tsika hieritreritra, teneno akaikinao fa inona ny zavatra nataon'i Elia hoe? Anontanio izy, Fa inona ny zavatra nataon'i Elia rehefa avy nihaino an'Andriamanitra izy? Mba tianareo fantatra ve ny valin'izay? Izaho tsy hamaly raha tsy mitehaka mafy be ho an'Andriamanitra. Salamo faharoa, Salamo faharoa. Manomboka amin'ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahefatra. Henoy tsara ilay tenin'Andriamanitra. Salamo faharoa, ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahefatra. Vakio Amin'ny rehefa anaran'i hita ny anaran'i Jesosy. Jesosy. Nahoana no mitabataba ny jentilisa, ary misaina any ho any foana ny firenena? Ireo mpanjakan'ny tany mitsangana ary ny mpanapaka miara-mioko hanohatra an'i Jehovah sy ny Mesiany ka manao hoe, Aoka hotosantsika ny famatorany ka harintsika hiala amintsika ny famehezany. Izay mipetraka any an-danitra mihomehy, ny Tompo maneso ireo. Amen. Henoy tsara. Any an-danitra. Rehefa mahita problème ety ambonin'ny tany mianjady eo amin'ny zanany, ny jentilisa mitabataba. Hoy izy hoe, Andeha hotosantsika sorona aminy ny fifamehezana. Fa Andriamanitra hono any an-danitra, me izy. Fa maninona Andriamanitra no me? Satria amin'Andriamanitra tsy misy problème, tsy mahita an'izany izy. Jereo tsara ny tanan'izay mino. Avereno, ny zavatra rehetra hain'Andriamanitra atao e. Satria Izy no namorona ny zavatra rehetra. Avereno izay. Mba jereo tsara ny tanan'izay mino. Dia jerenareo, rehefa misy zavatra mafy mianjady eo amin'ny fiainanao, ataon'ny fahavalo, ohatran'ny hoe aretina, fampahoriana, fanaintainana, maso jamba, zavatra ohatr'izany, ny any an-danitra tsy taitra amin'izany fa mimehy izy. Izay ilay voalaza teo. Dia inona kay ny réaction an'i Elia? Dia ndao anie jerentsika e! Rehefa niatrika an'i Bala izy, mba fantatrareo moa fa raha ohatra ka nilatsaka teo ilay afo rehefa rehefa niteny ilay Bala dia tapaka ny lohan'i Elia. Mba ataovy tsara tanana izay mino. Fa izao ny zavatra nitranga, Elia sûr fa tsisy Andriamanitra lehibe mihoatra noho ny Andriamaniny izany. Izy sûr fa le tompon'ny lanitra sy ny tany no miaraka aminy, le atao hoe mpamorona mihoatra noho ny fahagagana. Izy sûr fa rehefa présent eo amin'ny toerana anakiray dia mangina izay fanahy manohatra rehetra satria ny azy ny fara tampony indrindra. Raisina ny baibolintsika e! Ao amin'ny Mpanjaka Voalohany, toko faha-18 ihany, ny andininy faha-27, izao no nataon'i Elia mpaminany. Hovakiko kely ilay izy. Ary nony mitataovovonona ny andro, dia nanesoeso azy Elia, ka nanao hoe, Miantsoa ihany, fa Andriamanitra anie izy, hozy nareo e! Angamba ny mety sondrian-dresaka be any amin'ny toerana misy azy angamba ny Andriamanitrareo! Na na niverina na nisy nalehany kely, angamba izy mbola natory io hehehehe. Mila mila fohazina izy e! Be taitsofina be sady marenibelona hehahaha. Ataovy ny tanan'izay maheno. Hitanareo? Nitovy tamin'ny réaction an'Andriamanitra any an-danitra ny réaction an'i Elia. Raha liona Andriamanitra, liona Elia. Aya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 . Mba fantatrareo fa tamin'i Jesosy teto an-tany, rehefa nikapohana izy nitondra ny famonjena, nangina ohatran'ny zanak'ondry. Rehefa nikapohana izany izy ka nangina ny vavany, dia zanak'ondry izy. Fa raha vao manomboka misokatra fotsiny ny vavany dia zana-diona izy. Problème ny kristiana be dia be, manakombom-bava loatra ianao ao anaty ady sarotra. Ary io no ampiasaintsika eto androany hariva. Ampianariko ianao miatrika ady sarotra ao anaty fimehezana. Haleloia! Tsy hoe mimehy ianao satria misy zavatra mampimehy adaladala. Fa ny mampimehy dia tsotra. Me ara-panahy ianao. Hitanao? Hozy Hozy izy Elia nahita an'ilay mpaminany Bala, fa angamba reniny izy. Petra-tsofina angaha ny Andriamanitrareo? Angamba mbola mety natory izy. Fa na ny an'Ina tena tena voamay a! Voamay nanalany. Elia nefa vao mafaly e! Nanala azy Elia. Inona ilay afaka io? Ny devoly rehetra teo Karmela sy teo amin'ny firen'Israela indray tsy hita daholo hoe mpanaka aiza tsy mahare ity ankaon'Andriamanitra. Aleloia! Aleloia! Ka misy mantsy ny tanora rehefa hoe andeha hanao adaladalana sy andeha dia anao hanala azy hanala vao may ianao tsy mahay tsy tsisy nina afaka fa sady miverina avy any ianao kizitim-belona nireraka satria sady tsy misy aim-panahy tsisy nininona. Fa izao ny vaovao mahafaly, eto ny manala azy. Eto ny manala azy. Inona ilay azy esorina io? Afaka ny fahajambana, afaka ny marenina, afaka ny malemy, afaka ny oh, izay matimaty velombelomina. Izany ny zava-nitranga eto androany hariva. Aleloia! Ka andao hanala azy. Andao hanala azy. Elia eo am-panalana azy dia retsy amin'izany sady tsy toa miantso ny vatany efa mandeha rà mihitsy izahay bala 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 fantatrareo ny dikany hoe balaoasy avy any Tamatave mpandainga ny dikany nelan'ny zareo teo tonga dia. nialan'ny Andriamanitra, navelan'ny ahaka teo. Eh! Izay Andriamanitra hafa rehetra ankoatra an'Andriamanitra manary an-dalana daholo. Fa tokana ihany ny sady tsy miala mihitsy aho ny miaraka aminao mandrakizay. Jesosy! Horakoraka mafy eo Jesosy! Horakoraka mafy eo! Voninahitra ho an'i Jesosy a! Madame Honorine hono omaly narary narary moa ny atrika efa sitrana omaly fa mbola narary andoha be foana hono dia tonga androany a! Nandritry ny volana io aretin-doha io dia fanina lava marary ny momba ny lohany hatratr'iny fa androany tao amin'ny tao anatin'ny vavaka fanasitranana sitran'i Jesosy izy a! Horakoraka mafy ao Jesosy ilay manasitrana! Aleloia! Aleloia! I Andriamatoa ito indray an, Razafijery ny anarany. Nandritra ny telo taona, ity tongotra havanana ity, manaintaina, mangotroka, dia nanontaniako azy mangotroka ohatry ny ahoana, dia ohatry ny hoe misy sakay izany hozy izy an, io tongotra io nandritry ny telo taona. Dia tsy afaka mipetraka izy. Niresahany teo moa izany hoe rehefa mipetraka amin'ny pont hozy izy an, tena tsy mety amiko mihitsy. Dia nandramako, asaiko mipetraka izy, mipetraha hoe se. Mipetraha eto amin'ity toerana ity. Dia na izy ara teo gaga be nahavita an'ilay izy. Dia nitsangana indray. Tsisy maninona mihitsy. Efa maivamaivana kely azo andakana baolina izy izao. Aleo tsy dakanantsika baolina izy an, fa anatin'izany tsy manakana. Madama Alphonsine a! Taitaitra foana hono izy rehefa misy zavatra mitranga. Raha vao maheno an'izany baffle izany izy izany dia ohatran'ny mihovitrovitra izany, taitaitra. Voninahitra ho an'i Jesosy fa taorianan'ny vavaka, sady efa tony tsara hono izy a, mahare baffle izy tonga dia mandihy fa tsy taitaitra intsony. Tehaka mafy tsika ho an'i Jesosy. Miaraka tosika velona Jesosinao, tehaka mafy be tsika ho an'i Jesosy. Mbola fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra irery ihany ny ahy. Jocelyn, 15 taona, narary nify be nandritra ny roa volana. Efa azokazonao angamba no an'izay marary nify izany manaintaina nify izany a! Androany teto amin'i Jesosy aho. Foana ny fanaintainana ary tsy marary intsony mihitsy. Izany Jocelyn? Ie. Tiako mampiasa an'i Jesosy. Aiza no natoraka ho an'ny Tompo e? Aleloia! Monsieur Tahina hono a, ohatr'izao ny zavatra miseho teo amin'ny fiainany. Misy aretina toratorana foana, misy eritreritra be tonga ao anatiny dia vao tonga izay mieritreritra izay dia torana izy. Fa androany hono niala ny eritreritra be namatotra ny lohany, tsy toratorana intsony izy a, mahatsiaro maivana hono izy fa nisaly Jesosy a. Nandritry ny dimy taona izany aretina izany nanjo azy fa sitrana androany a. Horatoraka be ho an'i Jesosy e! Aleloia. I ranabavy Mamisoa indray a, nandritra ny tapa-bolana dia narary an-doha, navesatra be io lohany io a, fa nahay nanararaotra izy tamin'ilay fiderana sy ilay hoe memeza teo, dia nimeme izy, niala. Zavatra nanaintaina be a, teo no eo no tena mihafa-mafana ho an'i Jesosy. Manomeza daholo tsika tsirairay avy e, voninahitry ny Tompo. Afaka ianao amin'ny anaran'i Jesosy, Aleloia. Spécial ho antsika eto Ambatobe sy manodidina. Anjarantsika izao! Rallye de miracle miaraka amin'i Jesosy n'aiza n'aiza famoronana etsy amin'ny terrain 80 lahy Ambatobe isaky ny harivan'ny asabotsy 16 sy alahady 17 août manomboka amin'ny 2 ora. Izay zavatra tsy hain'ny olona dia hain'Andriamanitra. Azo karakaraina io manjo anao io. Araraoty ny fotoana. Rallye de miracle miaraka amin'i Jesosy. Spécial ho antsika eto Ambatobe sy manodidina. Mahiratra ny jamba, miteny ny moana, matanjaka ny malemy, malady ny marenina. Tongava maro, tsy misy vidim-pidirana.